Oniversite an'i Madagasikara no hanao fanitsiana izay diso tsipelina rehetra, hanara-maso amin'ny teny malagasy ny famoahana an'ity boky ity, izay tsy iza fa dadan'ny pasteur ato amintsika ihany, le père de pasteur Haja. Alléluia! Miaina izany ny handray azy voalohany, rehefa vita tsara ny correction an'ilay izy amin'ny velively sy ny aina satria Omeny toky fahafahana ao amin'izany izy, dia mankany amin'ilay mpanompon'Andriamanitra izay ilay izy vao mivoaka boky azontsika roa. Efa vita izy izany, tiako aloha nareo fa izy. Aleloia! Tena dia koa tsara Andriamanitra hoe. Ny édition faharoa amin'ity boky ity an, ao an, efa miala any, ary ao anatin'izay ilay révélation momba ny paradisa sy ny karazany ireny an, ho hitantsika ao anatin'izay avy. Aleloia! Tanteraka. Ah! Tsara Andriamanitra, amen! Dia tsy ho ela koa ny volume 3 vao hanomboka ato. Hanoratra foana amin'izay tsika mandra-piavin'i Jesosy. Tapa-bolana no nanomanana an'ity, hitanareo izany zavatra azo atao rapide rehefa mifantoka. Tapa-bolana, tapa-bolana ity tonga dia io hitanareo io izany tapa-bolana. Io. Aleloia! Nefa firy andro ny olona manao mémoire? Fa tapa-bolana aloha. Allô? Aleloia! Ny aide ny Saint Esprit, amen. Fanampian'ny Fanahy Masina. Tsy afaka irery tsika io mahavita n'inon'inona. Eto amasonareo no itenenako fa tsy mahay n'inon'inona aho, na manasitrana sery na tsy haiko. Jesosy irery no mahavita an'izany. Fa noho ny tombontsoam-pahasoavana sy ny fifidianana ho voninahitry ny anarany aho, dia ohatran'ireny mba mahay niniana ireny aho, za kely fa ny Andriamanitro ngeza be. Amen. Tiavana anareo aho. Alléluia. Dia misaotra ny mpanompon'Andriamanitra koa tamin'ny maraina Pasteur Isidore mivady mangataka anareo mba hitsidika anay. Alléluia. Alléluia. Ireo moa izany dia anisan'ny zanako ara-panahy koa ry zareo an. Tena anisan'ny fiangonana akaiky ny HVKN Mission mihitsy ny ry zareo mivady nareo any koa sy ny ministerany satria androany maraina ohatra izao dia nanasa antsika izy tany amin'ny fiangonany an, nomeny antsika ny pilipitrany an, dia afaka sady mitory tsika ny miaina malalaka toy ny ao an-trano, tena nasehon'ny Tompo mihitsy hoe mpiray tampo ao aminy tiavana avy eo Andriamanitra. Alléluia. Mankasitraka Pasteur fa azo toerana Tompo. Ohatr'izay ihany koa ity mission izay tarihan'i Pa Zoky Liva mivady, mitsangàna nareo mivady. Zareo koa dia tena miaraka amintsika foana ao anatin'ny asa fitoriana hatrany hatrany. Na rehefa mandeha tsika aty amin'ny province, reko le laza tsaran'ny drama sy ny karazany rehetra rehetra izay tena. Aleloia! Mahafinaritra be! Zao zany zao ny zavatra mitranga zao, zay tsy miombona ihany no miaraka. Ny antony dia tsotra, dada ray daholo ny dadantsika. Amen! Ary ny endrindrindra moa izany isaorana an'Andriamanitra fa zanaky ny asa fanompoana avokoa izy rehetra. Faly ny foko an! Manana fier mihitsy aho manana an'izany atao hoe fanahy voninahitra izany, manana an'izany hoe tia mission izany Madagasikara. Izay inoako an, fa fantsona goavana indrindra eto amin'ity faritany Mahajanga ity, hampirefitra ny tanin'ny bona iray manontolo an, ao anatin'ny fifohazam-panahy hampirarakivy an'i Satana. Hirarakopana ao anatin'ireo ministera ireo ny karazana fahatsarana mbola tsy fahita teto amin'ny tany. Aleloia! Tiavo mafy anareo! Amen! Sarotra ny tsy hiteny an'izay vaovao izay, tsy ariko. Mba mamela ahy hiteny an'izay kely amen satria tena ravoravo mihitsy ny foko. Mahatsiaro ahy foana ireo mpanompon'Andriamanitra ireo, mahatsiaro. Ary indrindra indrindra moa ny mpiara-manompo amiko izay tsy lavitra, fa ohatran'ny mankasitraka tena aho, mankasitraka anareo rehetra, ny pasteurs, ny ambassadeur mahomby, ny chorale izay miara-milofo, nanana masaka, n'inon'inona lazaintsika, n'inon'inona zavatra nitranga kosa e. Tsy nahasakana ny fahombiazantsika 2014 izany fa teo foana ny tanan'Andriamanitra mitiava mafy be anareo izany. Haleloia! Mi-encourager anao aho, tsy hoe sanatria mivava akory, manabeko na mikapoka na miteny zavatra toy izao kosa e, misy azo ankasitrahana be. N'inon'inona, misy ny azo ankasitrahana mihoatra lavitra noho izay fanitsiana hitranga. Fa izany hoe izaho moa tsy dia azo atao loatra ny mitanisa hoe inona daholo ny tsara satria tsika no sao mitsaratsara kokoa sa tsy izany anaka? Mpiara mafy eo Andriamanitra. Aleloia! Izany ny antony école des ministères. Hitako anie nareo e! Nandre nareo eny an-dalana eny, izay notarihinareo dia jereko ohatran'ny kivy kely izany, dia misy fotoana lasako mitomany amin'ny toeranareo. Mandeha mandohalika. Mba tsarovy ny zanako rehetra Andriamanitra. Mindrana ny tenin'i Jaona hoe, Tsy manam-pifaliana mihoatra noho izao aho, dia ny andrenesako fa mandeha araka ny fahamarinana ny zanako. Fierté-ny rainy ny zanaka hendry. Ary maro ny ministera manerana Madagasikara, Pasteur be dia be no milaza, Pasteur Rodolphe a, sambatra mihitsy ianao manana an'ireny mpiara-manompo aminao ireny. Ah, dia tena ny ahy kosa ny ato amin'izay tsisy ohatran'ireny kosa hoa. Amen! Aleloia! Fa rehefa mba ato anatin'ity hevitra ity tsika dia mba somary fanaovan-tena hoe mpanefy kely an! Ilay izy an, hitanao? Fitiavana be avy ato ilay izy. Ny Tompo mahita fa tsisy anankiray aminareo mivoaka ny fitsaran'ny Tompo ny ny haheno an'izao zavatra teneniko izao. Tsisy anankiray aminareo halako na iriko na tsy tiako izany na ray aho. Eto amin'ny teny aty. Mety tsy tafantso anao fa ny lisitra ao. Na tsy mba mba sendra tsy tafantso koa dia zay antsoin'i Pasitera zao mba antsoy ahy. Zay miala crédit ako foana koa ny laninako. Alléluia. Merci. Amen. Alléluia. Pasteur Isidore zao miantso anahy telo isaky telo farafahakeliny ao anatin'ny volana anankiray. Neny ve tsy avy any tonga dia Pasteur Rodolphe, ahoana dada ty zavatra ohatran'izao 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 fa ampaheno zay mianaka. Mandeha ny asa, mandeha izy mandeha ny asan'Andriamanitra, faly mihitsy aho mahita misy an'izao zavatra izao mitranga. Mandama aloha mba mandehana dia mba jereo kely ary mandehana nareo rehetra rehetra dia mba jereo ny zavatra mitranga ao amin-dry zareo. Hein? Alors? Tsangana amin'ny malemy, mahiratra ny jamba, marenina mandre, délivrance koa mirarakompana. Zavatra ohatr'izany no mitranga ao amin'ny ministera. Faly aho maheno an'izany vaovao izany. Eny Sokilif, henoko daholo ny vaovao mahafaly any amin'ny ministeranareo. Zavatra mitranga. Misy ny olom-boavonjy ao amin'ity mission. Ny fiofanana be dia be ataonareo olona be dia be. Tena mandindihy mihitsy aho ao birao mihaino an'izany. Tompo ô, ny fanjakanao indray tsy maintsy mahomby eto an-tany. Hitanareo fa izay ilay participation-ny any anatinao izay. Vao may izay hanokatra anao ny dingana tsara lavitra. Ny antony dia tsotra, rehefa mahomby eto an-tany ny fanjakan'ny Rainao, ianao koa faly satria mampitombo. Hitanareo an, ny zanaka an-trano faly amin'ny fandrosoan'ny ao an-tranony. Marina sa tsy marina? Ka rehefa mitombo ny mpiasa ao an-tranonareo mianaka, ka misy fahombiazana mitranga satria mety ilay asa, tokony ho faly ianao. Alors, ohatra izao mahita fahombiazana izao ny ny zanako ato sy ny any ministera hafa dia tokony hifaly ohatr'izany koa. Ary raha mahita fahombiazan'ny hafa dia faly koa satria Ray ihany isika. Ray isika sa tsy Ray? Papa Ray, Papa God. Alléluia! Iza ny anarany? Yahweh. Amen. Tompo Ray isika, Jesosy avy any Nazareta, sady Andriamanitra koa, Zanak'Andriamanitra. Ary za mino fa zay daholo isika, Fanahy anankiray isika, Fanahy Masina, izay manosotra antsika sy manosika antsika ary manampy antsika ho amin'ny dingana tsara lavitra amin'izao dia izao. Tso-drano anao aho, lehilahy sy vehivavy, tahian'Andriamanitra. Tahian'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen! Aleloia! Tiava madio an'i Tompo. Raha mbola tsy vitanao ny fanatitra dia mbola hanao fanatitra rehefa avy eo an. Aleloia. Ity ngamba tsara tonga dia raisiny ihany ity. Jereo sao dia misy zavatra ao anatiny. Amen. Aleloia. Tsy tafijery mihitsy fotsiny. Amen. Eny raha misy koa ary dia mety e. Amen. Aleloia. Hitantsika rehetra ny Tompo. Oh, eh, eh, eh. Hitanareo an, rehefa feno ianao ka faly lava dia mahafinaritra ny miara-miaina. Nareo ve nahita ahy tonga teto amin'ity pilipitra ity dia mbola nisy fotoana ve aho na indray mandeha aza mba teneno hoe raha sendra sanatria ka tsy marina ny zavatra teneniko an, dia teneno hoe pasitera kosa e. Mbola hitanareo tsy nitsiky ve aho? Fa rehefa eto aho, rava fitsikiana foana ny fivoriana. Amen. Satria za tsy afaka hizara an'izay tsy ananako anie. Ka atao ahoana ko? Na tsy te hifaly aza aho dia misy fifaliana boboika foana. Dia tsy maintsy mitokaka foana, mitokaka foana. Aleloia! Rehefa ianao no mitokaka lava dia mampivalaka ny olona e. Ny antony dia tsotra. Fa inona koa mahabe ahy? Tsy hitako mihitsy inona izao mahabe amin'izany. Ilay izy dia be foana. Amen. Dia avy eo amin'izay koa rehefa asehon'Andriamanitra koa ianao. Dia ka ay kay le mampitokaka iny ny zavatra efa hitany mialoha. Amen! Ohatran'i Jesosy. Me izy ny olona tsy ho 5000 noana fa taorian'ny fimehezan'ny fisaorana boky ny olona tsy ho 5000. Mahita anao amin'ity taona ity tsisy hanohanana zany an-tokantranonao. Tsy ritra zany ny kitapo-batsinao. Mahita ny varinao ny eo tsy lany ny eo tonga ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Hitahanareo Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Hitahanareo Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Tsarovy fahasoavana fa fahasoavan'Andriamanitra no maha toy izao anah. Ah.